Tsy mbola niverina tamin'ny fahita isaky ny alarobia kosa ny tsena nandravoahangy androany sy mbola betsaka ireo mpivarotra no tsy tonga ny varotra indrindra moa fa ireo mpanao confection. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Na dia efa nisokatra aza ny tsena isan-kerinandro ho an'ireo mpivarotra confection eto amin'ny tsena nandravoahangy isaky ny alarobia dia mbola maro tamin'izy ireo no tsy tonga ny varotra androany. Araka ny fanazavan'ireo izay tonga teny an-toerana tamin'ity androany ity dia mbola tsy tafita tsara tany amin'izy ireo ny afatra avy amin'ny ministeran'ny varotra amin'ny fahafahan'izy ireo mivarotra. Azo lazaina ho nangingina ihany aloha izany ny tsena n'alarobia androany. Porofon'izany ny mbola tsy nisian'ireo mpivarotra confection teto amin'ny lalana ROR izay tapaka mihitsy ity lalana ity rehefa alarobia. Nidina teny an-toerana androany ny talehan'ny tsena eo anivon'ny kominina. Nijery akaiky ny filaminana sy nanome toromarika ireo mpivarotra ny amin'ny fepetra ara-pahasalamana. Ia, ny mazava be aloha ny teniny ramatoa ministry ny industria fa miverina ny tsena zany ny mpivarotra hitantsika amin'izao fa dia miverina mivarotra daholo zany ny mpivarotra androany moa alarobia tsena nandravoahangy somary vitsivitsy ihany ireo mpivarotra tonga mivarotra ny androany a satria noho ny atao hoe mety mbola tsy fahazahoany an'lay information angambany fa ny amin'ny heriny moa zany dia efa miverina tanteraka izy ireo a na izany na tsy zany a na miverina mivarotra ireo mpivarotra dia tsy maintsy miverina amin'ny ara-dalàna fa tsy hoe izay toerana ivarotana hipetrapetrahana eny dia hoe eny izy mipetraka fa manoloana an'izay dia tsy maintsy mipetraka ihany koa ny fipetra na ny ataontsika hoe geste barrière zany hoe tsy maintsy isy a ny fanaramaso araka izao hitantsika eto izao zao dia anaramaso an'izay tokoa no asanay a eto anivon'ny kommune satria dia tsy maintsy jerena daholo reny fepetra reny hoe voaja an'la mpivarotra sy le mpividy ve la fepetra ety anivon'ny tsena toy ny fanaovana kashe bosy a ohatr'izay ihany koa ny ataontsika hoe fampiasana an'ireny gelmaina reny fanasana tanana ety anivon'ny tsena ireny ka dia zay indrindra no andehananay a hidinanay fotony a manara-maso an'izay aty anivon'ny tsena satria araka ny voalaza teo hoe androany a tsena nandravoahangy torak'izay ihany koa ny tsenany lakamisy ny sabotsy a eny sotry lakamisy moa zany arahantsika mahafantatra fa eny mahamasina ny zoma eo amin'ny koma 67 ka ireny moa zany a dia efa nisy ny fampiatsoana nataony andriamatoa ben'ny tanàna ho an'ireo délégué ny fampiresahana hoe rehefa iverina hivarotra ianareo a dia tsy maintsy manaja ny fepetra mba afahantsika miady amin'izao valana retin'izao. No mafisy ny talehan'ny tsena trano fa ao anatin'ny fanarahana ny lalàna trano no anaovana ny asam-barotra eto amin'ny tanànan'Antananarivo na dia eo aza ny ady amin'ny coronavirus.